Havana malala, androany zany tsika no anao hiaraka amin'ny fizarana farany amin'ity programa zay rahantsika ity mitondra lohateny hoe ary ny tompo niara-ny asa taminy. Manasanao mba hiaraka hivavaka isika. Andriamanitro rainay any an-danitra, angatahako ianao mba hanatrika sy hamonto ny fonay amin'ny alalan'ny fanahinao masina raha hanaraka an'izao programa izao izahay. Fanarinay Andriamanitro ny mba ho tena mpiara-miasa aminao araka ny fiara-miasa, fomba hiara-miasa aminao araka izay fanandaminanao azy, ka dia angatahanay ianao mba hameno ny zavatra rehetra efa nodrenesinay hatramin'izay amin'ity fizarana farany ity, dia mba samy hanompo anao amin'ny fifalinana izahay amin'ny fotoana manaraka aorianan'izao fotoana izao. Angatahako amin'ny anaran'i Kristy mivavaka. Amen. Ry havana malala, Marka 4:40, teny andininy 20, andininy farany indrindra ao amin'ny filazantsarany Marka. Zao no voasoratra vakitsika amin'ny anaran'i Jesosy: fa izy ireo kosa dia lasa ka nitory teny eny tontolo eny, ary ny tompo niara-ny asa taminy, ka nanamarina tamin'ny famantarana izay nomba azy. Nandeha niara-ny asa tamin'Andriamanitra, na raha atao amin'ny teny hafa dia hoe nanaiky ho fitaovana teo am-pelantanan'Andriamanitra. Ny mpianatra, araka ny voalaza eto, dia nandeha teny tontolo eny, nitory eny tontolo eny, nandehanany daholo. Dia zao ny voalaza: ny tompo niara-ny asa taminy, ka nanamarina ny teny tamin'ny famantarana izay nomba azy. Naneho fahagagan'Andriamanitra, naneho famantaran'Andriamanitra hoe izy no miara-miasa amin'ireo olona ireo, ary dia nohamarin'Andriamanitra teo mason'ny olona rehetra ny asa izay nataon'ny mpanompiny. Andriamanitra nanamarina ny teny sy ny asa izay nataon'ny mpianatra tamin'ny alalan'ny famantarana izay nomba azy. Tsy ny mpianatra no mahay manao famantarana, tsy ny mpianatra no mahay manao fahagagana, tsy ny mpianatra no miteny amin'Andriamanitra hoe Andriamanitro mba asio famantarana eto, reo, io zany zao ty famantarana ity ho ataonao, dia ty indray rehefa etsindray dia ty indray no ataonao, amin'ny toerana atsy indray dia anao famantarana mikasika an'ity ianao. Tsy ry hava-malala, fa Andriamanitra no nanao an'izany taminy. Ny anjaran'izy ireo dia nandeha teny tontolo eny, nanao ny asa fanompoana, nanao ny asa fitoriana, ary dia mahafinaritra ny mahazo an-tsaina an'izany toe-javatra izany. Andeha ho jerentsika ny fanandramana ny lalovan'i Nehemia. Nehemia mikasika an'io fiara-miasa izay nataony tamin'Andriamanitra io. Talohan'izao tsika dia efa nijeriny amin'ny hoe Kristy niara-ny asa tamin'Andriamanitra, dia hozy Kristy hoe zaho ao amin'ray, izy ato amiko, ka ny asa izay ataoko dia tsy zany manao azy, fa ny ray ato amiko no manao ny asa. Teo amin'ny fiainan'i Nehemia fanandramana, ny ainan'i Nehemia fantatritsika ny tantaran'i Nehemia raha fitinina dia hoe mpanompon'Andriamanitra anankiray izy tany an-tany lavitra, nanana ny toerana maha izy azy izy tamin'izany fotoana izany, tany amin'ny fanjakana izay nivahiny anany teo am-panatrehan'ny mpanjaka ny Persia izy no niasa, tandapa tao izy. Fa rehefa fantany ny zavatra niseho tany Jerosalema, dia nalahelo ny fony, nalahelo mafy ny fony ny amin'ny zavatra izay nisy any Jerosalema, ary dia nivavaka tamin'Andriamanitra izy, ny mba hidiran'Andriamanitra tsihatra ny amin'izany toe-javatra izany. Dia zao ny zavatra niseho:
rehefa nivavaka Nehemia. Vakitsika toko faharoa. Eo amin'ny toko faharoa itsika, ny andininy 12. Nehemia toko faharoa andininy 12. Ary ny fo tamin'ny alina aho, de za sy ny olombitsy nomba ahy, nefa tsy nisy olona nilazako izay natsindrin'Andriamanitra ny foko hatao any Jerosalema. Ry havana malala, Andriamanitra mihitsy no nametraka tao am-pony Nehemia ny zavatra izay ho tanterahina any Jerosalema. De hozy hoe tsisy nilazako an'izay nataon'Andriamanitra tao am-poko. Le hoe tsisy nilazako ho hitantsika eo ihany satria babo mantsy ny zanak'Israely tamin'izany fotoana izany, ary dia tsy maintsy nanao ny zavatra tamin'ny fomba milamindamina, miafinafina, tsy mirangaranga be, tsy misehoseho be. De hozy ny mpaminany Nehemia hoe rehefa tonga tany aloha de tsisy nilazako mihitsy. Fa ny tena titsika ho tsindrina eto de zao, Andriamanitra ny nametraka tao am-pony ny zavatra zay ho atao. Ry havana malala, ohatran'ny Kristy, ilay nilaza hoe tsy izany manao ny asa, na ny teny zay lazaiko aza tsy izany manao ny asa, fa Andriamanitra zay mitoetra tao anatiko no manao ny asa. Rehefa naniry mafy, nangataka mafy tamin'Andriamanitra ny fomba hanarenana indray any Jerosalema i Nehemia, dia niasa Andriamanitra. Tsy vitan'ny Nehemia ny hanao an'izany, fa Andriamanitra ny nametraka an'izany tao am-pony. De zao ny eo amin'ny andininy 9 tapany farany, Nehemia toko faharoa andininy 9 tapany farany, de nomeny mpanjaka ahy izany araky ny soa nataon'ny tanan'Andriamanitra tamiko. Nomeny mpanjaka Nehemia tsy ny hoe fahafahana fotsiny, permission sy ny autorisation andeha anangana indray any Jerosalema, fa ny fitaovana rehetra hoentina makany, ny mpiara-miasa rehetra hanao ny asa any, hiara-hiainga aminy andeha ho any Jerosalema hanao ny asa, nomeny mpanjaka azy zany arak'izay fitahiana nataon'Andriamanitra. Tsy hay Nehemia no anova ny fon'ny mpanjaka mba hanome azy an'izany, fa saingy kosa Andriamanitra miasa. Tsy vitan'ny Nehemia amin'ny fahaizany zany, fa ny nataon'ny Nehemia rehefa niasa tao am-pony Andriamanitra ny amin'ny hanavaozana indray any Jerosalema, de nanaiky ny antson'Andriamanitra izy, ary dia nanao zay nasain'Andriamanitra natao izy. De fantatritsika ny toy ny tantaran'i Nehemia, ary izany natonga Nehemia nametraka ao amin'ny toko 9 andininy 10 de ny tapany farany. Nehemia toko 9 andininy 10 ny tapany farany. Fa masina ho an'ny tompontsika ty andro ty, ko aza malahelo ianareo, fa ny fifaliana avy amin'ny Jehova ny fiarovana mafy ho anareo. Nanandrana ny aina tamin'ny hoe tena fiaraha-miasa tamin'Andriamanitra Nehemia. De teo izy nanao fanambarana hoe ny fifaliana avy amin'ny Jehova, zay ny fiarovana mafy ho anareo. Ry havana malala, ndresantsika ilay Salamo 112 hoe manompo an Jehova amin'ny fifaliana. De hozy Nehemia rehefa nanandrana an'izany izy hoe ny fifaliana avy amin'ny Jehova, ny fiarovana mafy ho anareo. Ho anao ihany koa. Hanompo an'Andriamanitra ianao zao. Noho ny fahasoavany dia nantsony ianao sady nofidiny mba ho mpiara-miasa aminy, hanompo azy. Ry havana malala, manompo an Jehova amin'ny fifaliana, fa ny fifaliana avy amin'ny Jehova ny fiarovana mafy ho anao. Ekeo zay antso iantsony anao, zay andraikitra iantsony anao, de tanterao zany, ataovy amin'ny fifaliana. Indraindray any amin'ny fiangonana any, sahirana mihitsy ny voameram-panendry rehefa mba mandeha milaza ny vokatry ny asa ny voamera any amin'ilay olona. Mampafantatra azy, ianao zany de mba voatendry natsoin'Andriamanitra ianao mba hanao ny andraikitra ohatran'izao amin'ny fiangonana. Sahirana mihitsy satria maro ny olona no mandahy, maro ny olona tsy te hanaiky zay fandaminana avy amin'Andriamanitra, zay fanendrena napetrak'Andriamanitra hoe ity
eo ianao no manompo ahy. Tsy te ho fitaovana eo ampelantanan'Andriamanitra izy fa izy no tiany zay mahafinaritra azy sy zay heveriny fa metimety aminy de zay ny azo no heveriny hoe entiny manompo an'Andriamanitra. Tsy izany ry hava-malala ny fiarah-miasa amin'Andriamanitra. Ary raha izany no izy de tsy ho tanteraka aminao ilay marika 4:12 ary ny tompo niara-ny asa taminy ary naneo nanapirofo fa marina ny asa zay ataonao amin'ny alalan'ny famantarana sy ny fahagagana. Raha ianao no hitarika an'Andriamanitra fa tsy Andriamanitra no mampiasa anao fitaovana dia aza manantenany zany hoe Andriamanitra omba ny asa ataonao de aneo fahagagana amin'ny alalanao, fa tsy izany no izy, tsy izany no zavatra iseho. Filipianina 2:17. Filipianina 2:17. Andiny tsoratra masina zay efa fandretsika matetika ary tiatsika matetika. Tiatsika mandraka riva. Zao no voasoratra. Fa Andriamanitra no miasa ao anatinareo, na ny fikasana na ny fanaovana ahatateraka ny sitrapony. Ravana malala. Avelao Andriamanitra ny asa. Na ny fisafidiana hoe inona ny asa atao sy ny sisa tsy anjarantsika ne zany. Anjaran'Andriamanitra zany. Avelao Andriamanitra hiasa. Ohatran'izay niasany tamin'ny Nehemia dia izy mihitsy no nametraka tao amin'ny Nehemia hoe zao ny asa ho ataonao any Jerosalema. De avelao izy mba hanana ny toerana mahandriamanitra azy, mba hanana ny zo mahandriamanitra lehibe tompony tompo sy mpanjaka ny mpanjaka eo amin'ny fiainanao de mba ekeo ny fandaminana zay nataony ary ho fifaliana ho anao, fifaliana avy any aminy no fiarovana avo anao, ka dia manompoan Jehova amin'ny fifaliana. Efa nivakitsika tany amin'ny fandarana tany aloha ilay Koritianina 1:12 teny andininy 4 ka hatramin'ny andininy 9. Koritianina 1:12 ny andininy 4 ka hatramin'ny andininy 9. Zao no fanambaran'ny soratra masina. Zarazarainao samy hafa ny fanomezam-pahasoavana nefa ny fanahy de iray ihany. Ary zarazarainao samy hafa ny fanompona nefa ny tompo de iray ihany. Ary zarazarainao samy hafa ny asa nefa Andriamanitra de iray ihany zay miasa ny zavatra rehetra amin'ny olona rehetra. Samy manana ny fanomezam-pahasoavana isika. Andriamanitra nefa de miasa ny zavatra rehetra amin'ny olona rehetra. Aza manao hoe tsy vitako io fa zany ve de ho haiko? Tsy ry hava-malala. Andriamanitra lay niantso anao sy nifidy anao amin'izany andraikitra zany dia ekeo izy. Efa niresantsika tany am-piandohana hoe raha ny olona anankiray mihevitra fa hainy ny zavatra anankiray dia tandindomindoza mafy izy eo amin'ny fanaovana n'iny asa fanompona iny. Zany no zavatra nasehon'Andriamanitra tamin'ny tantaran'i Mosesy. Mosesy de efa nandray tao am-pony hoe izy no hanafaka ny zanak'Israely. Vao tsy navita andray mandingana akory izy de efa tampona ny lalana rehetra. Voatery tsy maintsy nandositra nanavotra any. Fa rehefa Andriamanitra kosa niantso azy, niova tanteraka ny zavatra rehetra. Teo Mosesy efa nanomboka nahatsapa hoe tsy vitako io Andriamanitra, efa fantany fa voafetra ny maha olombelona azy. Fa rehefa namafisin'Andriamanitra hoe za zany zao no mifidy anao de za no miantso anao mba hanao an'io asa io, za no manendry anao no tendreko anao hanao an'io asa io. De hitantsika fa niasa tamin'ny fahagagana maro be Andriamanitra teo ampanatotosany Mosesy ny iraka zay nampanaovan'Andriamanitra azy. Ravana malala, tianao ve ny hatanteran'ilay andininy marika 4:10 teo. Zao no voalaza hoe ny tompo niara-ny asa taminy ka nanamarina ny teny tamin'ny famantarana zay nomba azy. Tianao ve Andriamanitra aneo famantarana amin'ny alalanao? Tianao ve Andriamanitra aneo fahagagana amin'ny alalanao eo ampanaovana ny asa fanompona an'Andriamanitra? Tianao ve ny tompo hiara-hiasa aminao?
ekeo ny fandaminany, meteza ho fitaovana eo ampelantanany, dia izy ampiasa anao. Fa izy no anatanteraka ny asa raha omenao azy ny fitaovana, dia ny tenanao zany. Atoloro azy, avelao izy ny andamina, avelao izy no anendry, avelao izy no hijery hoe aiza, amin'ny fomba ahoana ny asa fanompoana izay tokony ho tanterahanao. Izy no anao an'izany. Izy no mahay manome anao ny fahafahamanao rehetra hoentina manatanteraka an'izany amin'ny alalan'ny heriny mahagaga. Sahala amin'ny fahagagana izay nataony tamin'ny Mosesy, sahala amin'ny fahagagana izay nataony tamin'ny Nehemia, sahala amin'ny fahagagana izay nataony tamin'i Jesosy, ampiasanao ihany koa izy. Anao fahagagana maro amin'ny alalanao izy. Ary dia amin'izay fotoana izay dia ianao dia hanompo an'i Jehovah amin'ny fifaliana. Ary ny fifaliana avy amin'i Jehovah no fiarovana avo ho anao. Hitahy ianao an'i Andriamanitra. Amen. Hivavaka isika tompoko. Andriamanitra, misaotra anao izay noho ny teninao, misaotra anao izay noho ny nahafahanay niaraka teto. Ampio izay Andriamanitra mba ho tena mpiara-miasa aminao, ho fitaovana eo ampelantananao. Dia mba ianao kosa hanatanteraka eo aminay ilay teny fikasana hoe ary ny Tompo niara-niasa taminay, ka dia naneho tamin'ny alalan'ny famantarana, fahagagana isan-karazany ny amin'ny fahamarinana ny asa fanompoana izay ataonay. Da tanay amin'ny anaran'i Kristy mivavaka. Amen.